taninketsa taninketsa hanolo ireo zokiny izay efa lehibebe ihany ao anatin'ny Barea-n'i Madagasikara. Horesahina ihany koa ny mahakasika ny futsal na ny baolina kitra anatin'ny efitrano sy ny beach soccer izay naha-tompondakan'i Afrika an'i Madagasikara ao anatin'ity fikaonandoham-paritra ity, fikaonandoham-pirenena ity dia ny hoe fijerena ny fomba fitantanana ny baolina kitra malagasy amin'ny ankapobeny. Eo ihany koa ny resaka mahakasika ny hoe inona no soso-kevitra hoentina hampandroso ny fifaninanana nasionaly izany na ny fifaninanana iraisam-pirenena. Fotoana ohatran'izao dia sehatra hamoahana ny ao am-po rehetra. Sehatra ihany koa hiadiana hevitra dia hanapahan-kevitra ihany koa. Ka ny anarany mety hoe feuille de route ny andraisanareo azy, mety samy manana ny ilazana azy fa ny fijeriko azy tokony hoe résolution izany ahitantsika ireo ataoko hoe voateny rehetra ao tompon'andraikitra atolotra azy ireny ny izay voalazan'ny saika rehetrarehetra ao dia samy hijery ahoana ny fomba hanatanterahana azy miaraka. L'État doit aussi apporter sa contribution dans le développement du football. Tsika tsy mionona amin'ilay résultat azontsika fa mijery lavitra kokoa tsika amin'ny alalan'ny fametrahana an'ireo infrastructure hitaizana an'ireo tanora ireo hananantsika rahampitso afaka ampitso Barea hisolo toerana an'ireo Bareantsika ireo satria fantatsika ny moyenne d'âge Barea tamin'ny CAN 28 ans dikan'izay tsy maintsy mijery an'ilay relève sportive tsika. Ny ezaka zany atao dia ny hananan'ny district rehetrarehetra, tsisy district tokony tsy hanana terrain de foot manara-penitra zany intsony.